Lavmovao, afa mitsy kosa indray tsy maintsy mahazo fahazon-dalana ka ampiasa ny toerana avy amin'ny commune ary anaovana fangatahana eo anivon'ny préfecture de police avokoa ireo hetsika ara-kolontsaina tanterana mandritry ny fetin'ny paska hoy ny préfet de police n'Antananarivo ny jeneraly Ravelonarivo Angelo. Ankoatr'izay dia mampatsiahatra ny tokony hanajana ny fepetra sakana entina iadiana amin'ny fianakin'ny COVID-19 ny préfet de police. Des manifestations isankarazany zany iny zany tsy maintsy anaovana fangatahana aty amin'ny préfecture zany ho an'ny reto Antananarivo renivohitra. Zay zany no fepetra andraisa mikasika ny COVID moa io tsy mbola lasa tanteraka fa tsy maintsy misy minimum na ataontsika hoe geste barrière zany tsy maintsy raisin'ny tompony andraikitra mikarakara an'ireny lanorana isan-karazany ireny. Io moa zany teneniko teo hoe manifestation culturelle ary moa tsy maintsy anaovana autorisation. Vao mainka fa autorisation anao manifestation politika tsy maintsy manao autorisation ary ny lalàna no lazany zay fa tsy ny préfet no mamorona azy. Dia zay zany mbola veriko ihany momba no nanomena manifestation culturelle io raha tompony andraikitra ny atsamatra ohatra dia tsy maintsy manome taratasy le olona ampiasany io amin'ny paka zany dia zay vao manome autorisation. Ohatra izany koa ny autorisation manifestation politika tsy maintsy raha lieu publique izy na voie publique tsy maintsy misy autorisation d'occupation autorisation d'occuper meny commune urbaine Antananarivo zay vao mankaty aminay fa tsy fampahafantarana zany tsisy an'izany anaty texte na kely ary dia zay moa no isin'ny olana foana hoe efa tsy fanarahan-dalàna zany hoe fampahafantarana zany fa za aloha tsy anaiky an'izany fangatahana no atao fa tsy fampahafantarana.